faradoboka cours CPE deuxième vague ho an'ny baccalauréat mbola mitoa ny fisoratana anarana eny amin'ny bureau cours CPE ary mbis plaque barday ambomandamina sy eny amin'ny CPE mangarivotra 10 metatra miala amin'ny bureau fokotany fidirana ny fahenina ambin'ny folo ny volana septambra cours CPE manolotra anao ny vaovao. Efa misokatra ny fisoratana anarana ao amin'ny collège privé Tsinjo tsara rivotra Belbaka fidirana fa 14 volana oktobra 2020 ny collège privé Tsinjo tsara rivotra Belbaka manolotra ho anao ny élèves cours ety Tsaramadroso cours BEPC cours bac cours du jour ou soir ny fidirana dia ny fa 4 ny volana novambra taona 2020 manolotra ho anao ny vaovao. mizotra mpilaminana ny fanatanterahana ny baccalauréat session exceptionnelle ho antsika teto taptanana ny Mahajanga hita teny an-toerana nanao ny fanaraha-maso ny solotena avy ao anivon'ny ministera ny fampianarana ambony sy ny fikarohana ara-tsiansy nanomboka ny 2020 hatramin'ny 2020 volana oktobra izao no anatanterahana ny herinandro ny fahasalaman'ny reny sy ny zaza omaly no nanaovana ny fanokafana izany tamin'ny fomba ofisialy. Tsy miova ny ora fiangana ho an'ny zotra nasionaly ho antsika eto ataptanana ny Mahajanga misy ny fepetra oraisiny ho an'ireo rehetra tara amin'izany. Tsara ny vokatra ho an'ny université ny Mahajanga tamin'ny fandraisana anjara ny AZF tamin'ity taona ity omaly no nigadina teto Mahajanga ny délégation rehetra. Santionany amin'ny vaovao rahanao eto amin'ny radio télé nakay ireo rehetra ireo miaraka amin'ny Anise Rasmandimby. Manasanao anaraka hatramin'ny farany ny fotoan'ny fampahalalam-baovao eto amin'ny radio télé nakay amin'ity alarobia fahatelo amby roapolo ny volana oktobra taona 2020 ity manaritra ny arahaba tomboko lahy sy tomboko vavy. Ny tontolon'ny fampianarana avy hatrany no entitsika hanomboana ny fotoan'ny fampahalalam-baovao amin'izao antoandro izao. Araky ny efa fantatra dia nanomboka androany alarobia fahatelo amby roapolo ny volana oktobra ny fanatanterahana ny andiany faharoa na ny deuxième session amin'ny fanadinana ara-panjakana baccalauréat ho an'ireo izay tsy afaka tamin'ny fanatanterahana n'izany fanadinana izany tamin'ny andiany voalohany hatramin'ny sabotsy fahenina amby roapolo ny volana oktobra izao no anatanterahana azy ity. Raha ho antsika eto amin'ny faritany Mahajanga dia nizotra antsakany sy andavany ny fanaovana n'izay fanadinana ara-panjakana izay ary nahitana foibe-panadinana enina ny teto Mahajanga taptanana sitraka raron-jatovo. Mpiadina manodidina ny arivo sy ray alina no indray manatanteraka ny fanadinam-panjakana baccalauréat ho an'ny fihodinana faharoa antsika ato anatin'ny faritany Mahajanga. Ny 700 amin'ireo dia ho antsika eto taptanana ny Mahajanga avokoa ao amin'ny ivitoerana lycée Philbert Tsiranana eo amin'ny fampianarana amin'ny ankapobeny izay any mamerina ny fihodinana faharoa. Hita ny antrana teran-toerana avy hatrany ny maraina teo ny avy ao anivon'ny ministera ny fampianarana ambony nanara-maso ny fanadinana. Manao deuxième session ny baccalauréat dia hita zany fa mandeha atsakany sy andavana dia efa natao izay nahatsara ny fipetrahan'ny mpiadina mba tsy isiny ny fangalatahaka na ohatr'izany dia efa natao ara-lamina ohatr'izay. Zay zany eto anankitelo ny superviseur avy amin'ny Mesupresse dia ivavahana hoe tsy isy nitsony le ohatrany tamin'ny première session iny. Enina amin'izany kosa ireo tsy tonga nanatrika ny fanadinana tamin'ny tsian'io ity ho an'ny ivitoerana ny lycée Philbert Tsiranana manokana na dia izany aza dia nizotra mpilaminana ny fanatanterahana ny fihodinana faharoa. Hatramin'izao zany aloha manaraka an'ilay taimina napetraka ny enseignement supérieur foana zay prévu zany hoe manomboka androany dia nanomboka angamba hitanareo izy teo nanomboka tamin'ny fito sasany tsisy fahatarana izy io misy manantena zay fa tsy maintsy hanaraka an'izay rythme izay voana na hariva hatramin'ny sabotsy hariva. Toy ny tamin'ny fihodinana voalohany dia tsy misy miova ny fandahara-potoana sy ny taranjatao amin'ity fihodinana faharoa ity akoatra ny fanatanjahantena izay tsy atao intsony.
eo amin'ny pejy ny fahasalamana kosa nanomboka ny raiky am'roapolo oktobra lasa teo iny hatramin'ny fadimy am'roapolo ny volana oktobra izao ny etsika fahasalamany reny sy ny zaza andiany fafito am'roapolo ity tanterahina ity ho atsika eto amin'ny faritra boeny dia omaly no nanaovana ny fanokafana izany tamin'ny fomba ofisialy nijery ny zavanisy teny antoerana Aldo Rakotoarlala mitatitra ny vaovao. Miompana tanteraka amin'ny fanaramaso ny fahasalaman'ny reny sy ny zaza ny herinandro ny fahasalaman'ny reny sy ny zaza andiany fafito am'roapolo izay atao amin'ity volana oktobra ity misy araka izany ny fanaovam-baksiny ho an'ny zaza sy ny reny indrindra fa ny reny mitondra vogo ary ny fanaramaso azy ireo. Mandritra ny herinandro amin'izay maha herinandro ny fahasalaman'ny reny sy ny zaza zany dia fantanteraka ho an'ny zaza sy ny reny fanaovam-baksiny aloha dia famotanareo andiam-baksiny amin'ny atao hoe stratégie de routine na mahazatra zany eny amin'ny tobim-pahasalamana tsirairay fa isy ihany koa ny stratégie avancée zany hoe itety ireo zaza mipetraka lavitra ny tobim-pahasalamana manaraka zany dia mandeha am-baksiny azy zany dia ho an'ireny ihany koa misy ilay fanaovana fanefitry ny tétanosy ho an'ireny bevoka dia etsin-daniny misy ny fanabeazana fandrindram-piainana mpianakaviana ao anatin'ilay etsika misy ihany koa ny fisafona CPN dia ao anatin'izany consultation prénatale na fisafona izany misy ny fitiliana ny tsimokaretina VIH fitiliana ihany koa ny aretina farasisa ao anatin'izay. Tao amin'ny CSB2 Belbaka no nanomboana amin'ny fomba ofisialy ity herinandro ny fahasalaman'ny reny sy ny zaza ity ka misy ny fanentanana hoentin'ny médecin inspecteur Mahajanga faharoa. Manentana antsika vahoaka zany tsy akanavaka na an-tanan-dehibe na ambanivohitra anatanteraka ny anao le tolotra rehetra izay atao amin'ity indrindra fa ny fanamafisana ny vaksiny izay raha tsapatsika fa nisy teo nandritra ny volana maromaro iny valana retina kotrotro iny izay nafatesana zaza maro ihany koa noho ny tsy fanaovana izay fiarovana vaksiny zay ka entanina isika ray aman-dreny rehetra tsy akanavaka anatona ny tobim-pahasalamana ary rehefa tonga any amintsika an'ireny koa reny mpanatanteraka an'ireny vaksiny reny dia mba anampanao ny zanakatsika vaksiny ahafahana misoroka ny fahafatesany zaza indrindrandrindra kokoa. Ity andiany fafito am'roapolo ity no mamarana ny herinandro ny fahasalamany reny sy ny zaza raha ny fanazavana voaray teny an-toerana misy ny tanjona efa napetraka ka ezana ny avitana vaksiny ny 5 isanjato n'ireo zaza voateraka hatramin'ny 1 volana. Ankoatr'izay dia misy ihany koa ny fitiliana atao ho an'ireo zaza 9 bolana ka hatramin'ny 7 volana ho an'ny tsy fanjari-tsakafo sy ny fizarana vitamina A ho azy ireo. Eo amin'ny lafy ny fifamoivoizana kosa indray mampitaraina olona maro ny mikasika ny ora izay fialan'ireo fiara taxi borosy eny amin'ny tobi-piantsonana nasionaly. Raha ny zavamisy mantsy dia betsaka amin'ireo fiara taxi borosy izay miala eto Mahajanga misy fahatarana ny ora fiaingana eto amin'ity tanàna ny Mahajanga ity. Nisy ny fangatana fanazavana mikasika n'izay zavamisy izay teny amin'ny ATT fanadidina izay nataony sitraka Raronjatovo. Tsy miova ny ora fiangana ireo fiara eo amin'ny tompy fiantsonana nasionala ranta na fotoam-pialan-tsasatra izany na tsy hoy ireo tompon'andraikitra. Efa nisy ny lamy manapetraka ofisiroana ny loza mety hitranga eny an-dalana ary mbola miantra izany. Ora fiangana zany ho an'ny amin'ny maraina dia manomboka amin'ny 9 ora maraina hatramin'ny 7 ora maraina izay fiangana izay. Ny mahatonga an'izay raha voadila ny amin'ny 7 ora maraina vao miala ny tômôbilina dia lasa tafiditra alina be any Antananarivo satria sady misy embouteillage no raha antsika malalaka misy ampahan-dratsy ihany koa ny lalana. Ho an'ny hariva indray dia amin'ny 9 ora sasany hariva ny fara fiangan'ny tômôbilina izany hoe midy ny barrière rehefa tonga ny amin'ny 9 ora sasany hariva. Amin'izao fotoana izao dia miezaka ny tômôbilina mandeha aloha mba hialana amin'ireo hoe tafiditra maraina be any tafiditra atoandro be any Antananarivo. Dia raha amin'izao période de vacances izao zany matetika ny tafangy alohan'izay amin'ny sasan'izay daholo ny fiarakodia. Na izany aza nefa dia misy ihany koa ny fepetra raisina ho an'ireo izay tratrany izay fahatarana izay noho ny antony manokana. Ny tômôbilina zany raha vao tafala ao aorianan'ilay ora fiangana
dia tsy maintsy mifampiantso amin'ilay tompona andraikitra manao ny escort tany amin'ny lalana atsika izany hoe raha mbola tratranyireny olona reny a le escort any ambondromamy na any maivan-tanàna dia mbola afaka alefa izy raha efa mifanalavitra kosa le voyage zany hoe rehefa lavitra be le elanelana dia voatery tsy maintsy ahemitra le voyage na ny ahemitra maraina na ahemitra ny avitsoarivany tanjona ny ampanarahana ireo fiara-pitatitra olona rehetra ao anatiny ilay antsoina hoe voyage groupé. Lafim-baovao hafa tanteraka kosa indray ny volana novembre hatramin'ny volana avril ny vanim-potoam-pahavaratra raha ho antsika eto amin'ny faritra Boeny no resahana. Eto amin'ny ity tanànany Mahajanga ity dia ahitana ireo fokotany iva lasibatra amin'ny fiakaran'ny rano sy ny fahadibon-drano rehefa tonga izay vanim-potoam-pahavaratra izay. Raha ny zava-misy amin'izao fotoana izao nefa dia efa mandeha ny fiomanana mialoha sahady ataony avy eo anivo ny BNGRC isorohana n'izay loza ateraky ny loza voajanahary izay rehefa tonga ny vanim-potoam-pahavaratra. Nisy ny tafa natao tamin'ny tompon'andraikitra misahana n'izany resaka BNGRC izany teto Mahajanga ny fiomanana sy ny tsara ho fantatry nireo vahoaka izay mipetraka eto an-tanànan'ny Mahajanga fa indrindra any amin'ireny fitoerana iva eto amintsika ireny. Toy izao ny fanazavana voaray. Efa natao ny fametrahana ny GTTL, Groupe de Travail Technique en Logistique sy ny Plan Guart. Efa misy ihany koa ireo CLS na ny comité local de secours eny amin'ireo fokotany iva eto Mahajanga. Ireo rehetra ireo ny fiomanana mialoha natao ny BNGRC amin'ny fiatrehana ny fahatongavan'ny vanim-potoam-pahavaratra eto Mahajanga. Ny GTTL moa amin'ny groupe de travail technique en logistique zany eo amin'ny ara-pitaovana zany tena iandreketany. Ny ara-pitaovana ahoana ny fomba entina anamorana ny fanampiana na arakolona zany na ara-pitaovana na ara-tsakafo any amin'ny izay lazaina hoe tradoza zany. Raha ohatra ka tonga ny fanampiana anankiray avy any amin'ny UNICEF ohatra na ny PAM zany dia anatin'ny 72 heures raha ny tanjona moa zany izay 72 heures izay dia tokony efa tonga any amin'ilay vahoaka iantefany ny fitaovana ny ara-pitaovana rehetrarehetra. Arta moa teny anglisy izy io get airport ready for disaster. Io moa zany dia ohatran'ny GTTL ihany fa miditra kokoa any amin'ny aéroport zany tsika hoe raha tonga ny avion lehibe anankiray cargo ohatra rehefa tonga amin'ny aéroport mazaka an'izay ve ny aéroport tsika Riamborovy. Ahoana ny fomba amohanareo entanareo ao anatin'ny 72 heures mba ho tonga any amin'ny bénéficiaire. Ahoana ny resaka transport ny camion, ahoana ny fiara-miasa amin'ny ireo izay azo lazaina hoe mpiara-miombonantoka eto an-toerana. Ny BNGRC dia solon-tenam-panjakana mitantana sy mandrindra ny fikirakirana sy ny fiarovana ny fanampiana avy amin'ny loza sy ny tandindon-doza. Anentanana antsika vahoaka zany amin'ny zao akatoko ny fahatongavan'ny fotoam-pahavaratra zao indrindra fa ny fanadiovana tsy voatery hoe miandry fidinany fotony tompona andraikitra isa-tsokajiny tsika vao andray an-tanana fa afaka na tsy mandoto reny lavadrano, lakadrano, lakandrano reny. Eo koa ny fanaovana curage ny asa tanamaro any anivon'ny fokotany. Amin'ny ankapobeny ny vanim-potoam-pahavaratra eto amin'ny faritra Boeny dia manomboka ny volana novembre hatramin'ny volana aprily raha ny fanazavana azo avy amin'ny BNGRC. Araka ny ahitantsika azy izao ho antsika manaraka ny fahita lavitra dia misy ny vahiny ho antsika ihany koa manaraka ny 450 MHz. Vahiny raisitsika ao anatin'izao fotoa ny fampahalalam-baovao izao dia ry zareo avy amin'ny sampandrara ny fiompiana eto amintsika. Eto indrindra Dr Ramiandrosoa Luna izay lehibe ny sampandrarany fiompiana eto Mahajanga. Eo ihany koa Andriamatoa Solofombavaka izay teknisiana ny fiompiana ary Dr Bera Fortuna Suzana vétérinaire sanitaire eo anivon'ny Mahajanga voalohany. Sy miarahaba anareo tompoko tonga soa amin'izao fotoana fampahalalam-baovao ny radio télé anakay izao. Ya faly miarahaba anao ihany koa tompoko dia faly miarahaba ihany koa ny vahoaka rehetra mijery an'izao fampahalalam-baovao izao. Ny tontolon'ny fahasalamana mifandraika indrindra amin'ny resaka fiompiana izay
no velabelarintsika eto mandritry minitra vitsivitsy amin'ity fotoana antoandro ity avy hatrany dia hitodika ato amin'ny lehibe ny sampandrarano fiompiana eto Mahajanga Docteur Ramiandrosoa Luna isika resaka aromotana izy ity ho azavaina aloha hoe inona moa le aromotana ya misaotra anao indrindra nametraka an'izay fanontaniana izay izahay eo anivon'ny foibe ny sampandrarany fiompiana sy ny fambolena ary ny jono dia faly manazava fohifohy aminareo ny aretina aromotana ny aretina aromotana moa zany araka amin'ny fahafantarantsika anazy dia aretina mifindra avy amin'ny kaikitry ny alika na bibidia hafa ihany koa izay miteraka indraindray fahafatesana ho an'ilay olona raha ohatra ka tsy mahazo fitsaboana ara-dalàna araka ny tokony ho izy ilay olona dia mety hitarika an'izay fahafatesana izay dia izay angambany amin'ny ambangivango ny fanazavana fohifohy amin'ny aretina aromotana fa ao anatin'izay ihany koa dia misy ihany koa fepetra tokony ho raisiny tsirairay manoloana an'izany zavatra izany raha ohatra ka misy an'izay tranga izay eo anivon'ny fiarahamonina zay indrindra mantsy niakatra plateau nareo nanazava manokana n'le hoe aromotana fa inona ny zavantranga teto amintsika dia inona ny fepetra raisina ary raha ohatra ka nisy tokoa le tranga nisy tokotrany tany amin'ny fokotany Maria Ransy Tanambao Majanga 2 zavantranga nisy voakaikitra reo biby reo dia nisy moa zany ny fahafatesana teo amin'ny olona fa nisy olona voakaikitra voatsabo dia tafavoaka somatsara eo amin'ny fepetra zany tokony ho raisina raha misy voakaikitra andreo biby reo inona ny toromarika inona ny torolalana tokony atao raha misy olona anankiray voakaikitra alika na saka na biby hafa ny zavatra tokony atao voalohany zany a dia sasana amin'ny savony sasana madio tsara rehefa vita zany a dia manatona dokteran'olona ilay voakaikitra rehefa avy manatona dokteran'olona le voakaikitra dia efa aveo ny tompony andraikitra ny fianakavian'le voakaikitra koa tsy maintsy manatona vétérinaire mampandremy vétérinaire hijery an'ilay biby le olona zany no entina eny amin'ny dokteran'olona fa le biby indray hijeren'ny vétérinaire dia arakaraka ny zava-misy eo nomena toromarika an'le olona ny fitsaboana momba an'le olona sy ilay biby mba hisoroana an'izany kaikitra sy tsisy ny tebiteby amin'ny olona dia toromarika anankiray koa ny zavatra tianay ampitany amintsika vahoaka itsika pupy alika zany aoka mba ho vita vaksiny ny alika atsika satria io aromotana io dia aretina tena anisan'ny ratsy mahafaty olona raha tsy voatsabo le olona ao anatin'ny fotoana fohy andro vitsivitsy na herinandro vitsivitsy zay tokony fepetra tokony ho arahana zany rehefa misy voakaikitra reo biby reo rehefa misy voakaikitra dia zay avy hatrany tokony ho ataony tsirairay zany eto indrindra ianao Docteur Bera Fortuna Suzana zay vétérinaire sanitaire eo anivon'ny district ny Mahajanga voalohany misy etsika aveo ataontsika na ny opération ho atao misaotra tompoko nanome fitenenana miarabanareo eto amin'ny plateau sady miarabanareo izay manaraka izao fandaharana izao nisy manoloana ny tranga teo nisy kaikitra bibidia sy kaikitra alika tamin'ny district ny Mahajanga faharoa izay ao amin'ny commune rurale Marerano fokotany Antanambao io kaikitra io a dia nahitana fahafatesana olona vitsivitsy manoloana izany izay ato amin'ny sampandrarany fambolena sy fiompiana ary ny jono dia anao famonoana alika faobe amin'ny alakamisy 24 oktobra 2020 noho izany manentana isika rehetra ao amin'ny commune Marerano fokotany Antanambao mba hiara-farimbona aminay atao anatin'ny foibe miparitra ny fambolena sy fiompiana ary ny jono amin'io famonoana alika io mba hisorohana ny loza sy ny kaikitra amin'ny manaraka
mbola misanapina dokotera maranatsika ny resadresaka eny tompoko misaotra indrindra na ame fitenenana ny teny farany ho tenenina angamba dia aoka isika samy andrainy andraikitsika amin'izay aretina haromontana izay mba tsy salasala fa mba ndeha anantona avy hatrany ny tombo-pahasalamana raha misy izay olona voakaikitry ny alika izay eo ihany koa ny amin'ny fanatanterahana famonoana ny alika fobe any amin'ny commune Marerano araky ny tenen'ny docteur Fortunato dia manentana antsika rehetrarehetra mba handray an-tanana sy fanomentanana amin'ny fanatanterahana n'izany asa ho atao zany dia mankasitraka antsika rehetra. Isaorantsika zany ry zareo avy ao amin'ny sampandrara ny fiompiana ny fambolena ary ny jono eto Mahajanga nitondra fanazavana mikasika an'izay resaka haromontana izay raha tsy aivona dia ny vahiny teto i docteur Ramiandrisoa Luna izy no lehibe ny sampandrarany fiompiana eto Mahajanga teo ihany koa andriamatoa Solofombavaka technicien amin'izay resaka fiompiana izay ary docteur Fortuna Suzana vétérinaire sanitaire eo anivon'ny district ny Mahajanga voalohany. Mankasitraka tompoko. Mankasitraka tompoko. Anaraka ny filazana antsika zay voaray ao anatin'izao fotoana fampahalalam-baovao izao rehefa avy eo toy izantsika indray ny vaovao. Centre de formation professionnelle en informatique, Musinfo, agréé par l'État. CFP Musinfo Ambalavato, Mapianadratik, Mumbani informatique, manomboka amin'ny base bureautique ka hatramin'ny programmation, formation voarindry, mora raisina ary afahana mamorona asa avy hatrany ny certificat ara-panjakana. Bureautique, ifehezana ireo logiciel de bureau, base de données, famoronana mini logiciel, facture, gestion de stock, bulletin de notes, dépannage ordinateur, 100% pratique, oulasa informaticien, ari afaka mkianda montage vidéo, traitement image, vidéo, son, programmation, ou là sa programmeur, ari afaka mamorona logiciel la right. Dactylo, fouloandre de efa voafé, n'y frappe à 10 doigts et à l'aveuglette. Perfectionnement Excel, Excel la ran foutenu, raha az vokatra tsara renao, de tokana ny adresse, CFP Musinfo Ambalavato, telopolo metatra, atsinana ny banque BOA tsara mandroso. Téléphone 033 02 316 34, 032 71 164 23, 034 80 819 38. Tsy mampianatra fotsiny izahay fa nitrakefa mihitsy no zaraina. Offre d'emploi, nouvel restaurant sur Mahajanga cherche une ou un cuisinier serveur. Mission, réaliser les plats, concevoir des menus et de leurs fiches techniques, établir les fiches techniques et la liste prévisionnelle des produits nécessaires, gérer les coûts et garanties de rentabilité, contribuer à l'évolution de la carte du restaurant, maintenir l'hygiène et la propreté. Profit, une première expérience dans un restaurant ou un établissement hôtellerie souhaité, bonne capacité d'organisation et de bon sens de responsabilité, connaissance des normes d'hygiène, niveau baccalauréat minimum avec formation en hôtellerie, polyvalent, désireux d'apprendre constamment et de se conformer de la haute standard de qualité et de professionnalisme, jeune, autonome, souriant, dynamique, respectueux. Une employée ou un employé de surface, en plus de 20 ans, disponible à travailler la nuit, le week-end et le jour férié, aptitude d'apprentissage rapide, dossier à remettre à RTN, CV avec photo récente et contact téléphonique, lettre de motivation avec prétention salariale, certificat de travail et lettre de recommandation avec contact rapide, dossier à envoyer à l'adresse mail igt@gmail.com ou déposer à la station RTN avant le 25 octobre 2019 avant 10 heures. Seuls les dossiers sélectionnés sont convoqués. AFTP, Atelier de formation technique et professionnelle. Mbola mitoy ny fandraisana mpianatra vaovao amin'ireto taranjam-piofanana arakasa manaraka ireto: mécanique automobile, électromécanique, informatique, formation des techniciens polyvalents en génie industriel, pâtisserie cuisine, secrétariat comptabilité izay manofana anao ho tonga secrétaire na comptable matianina ho an'ny bureau-mpanjakana sy orinasa tsy miankina isan-karazany ary ahafahanao miasa avy hatrany aorian'ny fiofanana. Misy koa ny cours du soir ho an'ireo izay efa miasa. Natao an'ny sokajin'olona rehetra ny fiofanana ary voafetra ny isan'ny mpianatra ho raisina koa aza miandrela ianao sautary. Adresse AFTP, bâtiment de la Chambre de commerce et d'industrie eo ankilan'ny Brown Police Mangarivotra. Raha mila fanazavana fanampiny, antsoa ny laharana 034 68 021 55.
eo amin'ny tontolo ny fifidianana kosa indray ny faharoambiny folo ny volana oktobra teo no fepotona farany eo amin'ny fanatanterahana ny bulletin tokana zay napetraky ny avy eo anivo ny CENI manao antsoavy amin'ny fitondrana maefa ny CENI amin'izao fotoana izao mikasika an'izay resaka bulletin tokana izay sitraka raharanjatovo misatra tanteraka kehitriny ny fanotana ireo bulletin tokana ao amin'ny trano pirity pirenena voafaritra valo amin'ireo 2 ihany hatreto no efa nanotana izany izay tokony ny faharoambifolo ny volana novambra taona 2024 no fepetra farany manao antsoavy amin'ny fitondram-panjakana ny avy ao anivon'ny CENI amin'ny androny androany dia faritra valo amin'ireo faritra 20 eto Madagasikara no vita aloha ny fanotana ny bulletin tokana sy ny atota taratasy saropady miaraka amin'izany eto Madagasikara. Arak'izany dia mbola misy ezaka misimisy ihany izay anairanay ny tompona andraikitra eo anivon'ny fanjakana sy ny eo anivon'ny imprimeur national anao zay azo atao rehetra anatrarana ny fotoana ny faharoambiny folo ny volana novambra ahafahana mamita tanteraka ireo bulletin tokana rehetra ireo ahafahana mandefa azy farafahatarany any amin'ireo biro fantatsaham-bato manerana ny nosy raha tsy aivina dia ny fanjakana no miantoka ny volana tokana notana ireo bulletin tokana ireo izay mitetina 3 miliara ariary ny CENI kosa no miandraikitra ny fanotana ny lisy-pifidianana izay tany Afrika Atsimo no nanaovana ny fitanana antsoratra izay fantatra ihany koa fa amin'ny herinandro ambony io no tonga eto Madagasikara ho hiatrany ny filoha lefitry ny CENI fa naharitra 20 andro ny fanamboarana ny lalana eto amin'ny fokotany ny tsara mandroso ambony lalana avy eo amin'ny sampanandalana FJKM zona vaovao mankeny amin'ny fiangonana loteranina malagasy izany asimpanamboarana izany efa manadio ny lalana sisa no ataon'ireo mpanamboatra nyty fotodrafitra asa ity amin'izao fotoana izao raha ny fanadiadiana zay natao teny antoerana nisy ihany koa ny fakakevitra natao tamin'ireo mpamily taorian'ny fanamboarana nylay lalana eo amin'ny fokotany ny tsara mandroso ambony toy izao ny fanampanazavana ny 7 isanjato ny asa fanamboaran-dalana eto amin'ny fokotany tsara mandroso ambony dia efa vita avokoa namboarina natao goudron ny lalana avy eo amin'ny FJKM zona vaovao mitsofoka mankeny amin'ny fiangonana loteranina malagasy raha ny zava-misy hita eto an-toerana dia efa misosa ireo fitaovam-pifamoivoizana mandalo eo amin'ny toerana io amin'izao fotoana isy ndraiky aloha zany le rarina atao aloha zany zany vita tsara amin'izao zany fa mba angatana zany mba hitosy zany le asa zany amizay mba tsy mampizaly anay mpamily zany tena marina zany andraindray zay mitondra marary fa io tena mizaly mihitsy izy zany tamin'izy nandalo teto taloha zany za tena mijaly mihitsy zany zay mandalo amin'ny lalana ty zany mijaly mihitsy fa mizao ndraiky zany izy zany mba fa normal raha ny zava-misy aloha zany dia tena hoe faly tokoa zay amin'ny lafiny fitaterina satria tena tsara be le lalana ary tena tsy takany teo aloha zany fa izy amizao zany tena fa milamina ary tena navoaka raha tena hoe finaritra zany tamin'ny voalohany raha olona bevoaka zany tena misy tena tadoteraka mihitsy ary tena manahirana be no mieritreritra anazy manimba zavatra fa amizao zany izy efa tena milamina tsara ka sotra fitondram-panjakana aloha zany tena nikarakara manadio ny lalana sisa no ataon'ireo mpanamboatra lalana amin'izao sy mametraka vato kely amin'ny sisin-dalana ary rarahana ranona goudron izany raha ny fanazavana voaray amin'izy ireo manodidina ny 20 andro teo eo no nanaovana nyty asa fanamboaran-dalana ity ny avy amin'ny sampandraraha ny asa vaventy no tomponantoka amin'izao asa izao ho iatrany ny fanazavana ireo mpiasa teto ary ny avy ao amin'ny entreprise doboina kosa no nanamboatra ny lalana indro averina vakina amintsika ilay filazana zay voaray rehefa avy eo toy izy atsika indray ny vaovao
Centre de formation professionnelle en informatique, Musinfo, agréé par l'État. CFP Musinfo Ambalavato, Mapianadratik, Mumbani informatique, manomboka amin'ny base bureautique ka hatramin'ny programmation, formation voarindra, mora raisina ary afahana mamorona asa avy hatrany ny certificat ara-panjakana. Bureautique, ifehezana ireo logiciel de bureau, base de données, famoronana mini logiciel, facture, gestion de stock, bulletin de notes, dépannage ordinateur, 100% pratique, oulasa informaticien, ari afaka mikiandra avy hatrany ao aorianany fianarana. Montage vidéo, traitement image, vidéo, son, programmation, oulasa programmeur, ari afaka mamorona logiciel la raitra. Dactylo, folo andro de efa voafé, ny frappe à 10 doigts et à l'aveuglette. Perfectionnement Excel, Excel la rano fotsiny io raha tia azo vokatra tsara ry anao de tokana ny adresy CFP Musinfo Ambalavato, 3 metatra, aditsanana ny banque BO Tsara Mandroso. Téléphone 033 02 316 34, 032 71 164 23, 034 90 819 38. Tsy mampianatra fotsiny izahay fa nitrakefa mihitsy no zaraina. Offre d'emploi, nouvel restaurant sur Mahajanga cherche une ou un cuisinier serveur. Mission, réaliser les plats, concevoir des menus et de leurs fiches techniques, établir les fiches techniques et la liste prévisionnelle des produits nécessaires, gérer les coûts et garanties de rentabilité, contribuer à l'évolution de la carte du restaurant, maintenir l'hygiène et la propreté. Profit, une première expérience dans un restaurant ou un établissement hôtellerie souhaité, bonne capacité d'organisation et de bon sens de responsabilité, connaissance des normes d'hygiène, niveau baccalauréat minimum avec formation en hôtellerie, polyvalent, désireux d'apprendre constamment et de se conformer de la haute standard de qualité et de professionnalisme, jeune, autonome, souriant, dynamique, respectueux. Une employée ou un employé de surface, en plus de 20 ans, disponible à travailler la nuit, le week-end et le jour férié, aptitude d'apprentissage rapide, dossier à remettre à RTN, CV avec photo récente et contact téléphonique, lettre de motivation avec prétention salariale, certificat de travail et lettre de recommandation avec contact rapide, dossier à envoyer à l'adresse mail igt@gmail.com ou déposer à la station RTN avant le 25 octobre 2019 avant 10 heures. Seuls les dossiers sélectionnés sont convoqués. AFTP, atelier de formation technique et professionnelle. Mbola mitohy ny fandraisana mpianatra vaovao amin'ny reto taranjam-piofanana arakasa manaraka ireto: mécanique automobile, électromécanique, informatique, formation des techniciens polyvalents en génie industriel, pâtisserie cuisine, secrétariat comptabilité izay manofananao ho tonga secrétaire na comptable matianina ho an'ny bureau-mpanjakana sy orinasa tsy miankina isan-karazany ary ahafahanao miasa avy hatrany aorian'ny fiofanana. Misy koa ny cours du soir ho an'ireo izay efa miasa. Natao any sokajin'olona rehetra ny fiofanana ary voafetra ny isan'ny mpianatra ho raisina koa aza miandrela ianao sao tara. Adresse AFTP, bâtiment de la Chambre de commerce et d'industrie, eo ankilany Brown Police Mangarivotra. Raha mila fanazavana fanampiny, antsoy ny laharana 034 68 021 55. Eo amin'ny pejy fanatanjahantena kosa indray dia nigadona teto Mahajanga omaly ny solitena avy ao anivon'ny université-ny Mahajanga izay niatrika nilay fifaninanana ara-panatanjahantena ho any eo anivon'ny sampandraram-panjakana izay fifaninanana nasionaly izy ity natao tany Antsiranana. Ho azy ireo dia tsara ny vokatra satria nahazo ny tompon-daka nasionaly ireo ekipa vehivavy teo amin'ny taranja basketball. Aldora Kotoarlala. Tsara ny vokatra ho an'ny université-ny Mahajanga nandritra ny fandraisana anjara tamin'ny AZF natao tany Antsiranana. Tompon-daka nasionaly ny vehivavy eo amin'ny taranja basketball. Ankoatr'izay nahazo medaly volamena, volafotsy teo amin'ny taranja sasany toy ny taranja karaté. Discipline nandraisanay anjara angambany foot, de basket, de athlétisme, de karaté, pétanque, dimy. De ny
dia ny vokatra azo zany tamin'ny athlétisme nazo médaille d'or 2 dia médaille bronze 3. Ya makasika ny karaté zany azo lazaina hoe naomby ny vokatra satria ny combat équipe zany azony université de Majunga dia ny moins de 75 kg azony Majunga zany premier deuxième dia ny moins de 67 kg mbola azony Majunga koa zany ny premier sy ny deuxième dia tamin'ny kata zany tafiditra deuxième zany Majunga dia 10 zany totaly ny médaille d'or ny Majunga dia médaille d'argent anankitelo dia médaille bronze anankiroa. Zay zany vokatra tamin'ny karaté. Le coupe ngeza be basket vehivavy. Ny gadona teto Mahajanga ny 20 volana oktobra tolakandro ireo délégation ny solotena ny université ny Mahajanga ka nandray izy ireo ny filohan'ny université tamin'ny campus ny Ambondrona. Faly ny université ny Mahajanga mandray ny délégation avy any Diego zay nitondra voandalana zay hitantsika teo championne de Madagascar zany vehivavy amin'ny basket nisy karaté koa hitantsika teo nahazo médaille d'or vitsivitsy maromaro ka miarahaba andreo zany nataon'ny équipe rehetrarehetra ary mirary azotsika tsy avelantsika koa coupe eo. AJF magnaraka eto Majunga dia mietsika mafy koa zany université Majunga. Ny AJF magnaraka zay fahaizantsika azy fitezam-batana dia mandrisika ny namana sasany zay mbola tsy resy lahatra am'izay fitezam-batana zay dia mba avitrika am'izay sport na vétéran manao sport. Hiezaka hatrany ny mpanao fanatanjahantena avy anivon'ny université ny Mahajanga anampy ny isan'ny amboara izay efa azony amin'ny taona ho avy io ho tanterana eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga ny AJF na ny fifaninanana ara-panatanjahantena ifampikatroany ireo mpiasa-panjakana isa-tsokajiny. Tonga eo amin'ny fotoana zay anomezananao ny ireo vaovao misongadina gazety isika amin'izao atoandro izao. Ireo vaovao zay mivoaka amin'ireo gazety mpivoaka isan'andro eto Madagasikara. Misongadina amin'izany ny mikasika ny fanatanterahana ny 2e session eo amin'ny fanadinana ara-panjakana baccalauréat. Ireto indray ary lohateny gazety nisongadina tamin'ny tsy andro ny alarobia fahatelo amby roapolo ny volana oktobra taona 2024 ity. Ny gazety taratra avy hatrany no etsika hanomboana azy eo amin'ny tontolo ny fifamoivoizana. Fiara nitondra mpandeha 420 ny vadika, vehivavy bevoka sy lehilahy iray maty, 420 no naratra izay hitantsika eo amin'ny pejy fahatelo. Olana ny famatsina no ferana ny solika azon'ny mpanjifa no fidina izay hitantsika kosa eo amin'ny pejy fahatelo. Raharaha von'olona zandary fito ny doboka eny an-tanimora sy eny Tsiafa izay hitantsika eo amin'ny pejy faharoa kosa. Délégation ny fitondrana teny Ambotrimanjaka miroso ny fifampirarahana momba ny tanamasoandro izay hitantsika eo amin'ny pejy fahaenina. Ny gazety Tia Tanindrazana indray kosa tetika asa tanamasoandro na ato ny fanotorana tanimbary izay hitantsika eo amin'ny pejy faharoa. Rodibe ny mpanohitra ijery ireo tena marary ny vahoaka izay hitantsika eo amin'ny pejy fahatelo. Fanakazana omby any Morombe mampiteny ny anarany ireo filohan'ny Dinabe izay hitantsika eo amin'ny pejy fahaenina trany. Mpivarotra ara-malagasy eny amin'ny digy mitaky ny mangarahara amin'ny anjara tany ho azy ireo izay hitantsika eo amin'ny pejy fahadimy. Ny gazety izay izany kosa indray mbola manasongadina ny raharaha tanamasoandro hatrany. Raharaha Ambotrimanjaka olona fito nahazo LP arahany fitsarana maso ny olona 4 izay hitantsika eo amin'ny pejy faharoa. Fahafahamaleo atao veloma farany eo amin'ny Palais des Sports izay hitantsika eo amin'ny pejy fahavalo. Baccalauréat fihodinana faharoa manokana. Mpiadina miisa 4,707 no andray anjara nalefa tamin'ny angidim-by ny laza adina izay hitantsika eo amin'ny pejy faharoa. Von'olona tany Amboropotsy zandary fito ny doboka ponja izay hitantsika eo amin'ny pejy faharoa hatrany. Ny gazety Jejo kosa indray fampaleovan-tena ny vehivavy nahazo fitaovan-dakozia sy fanjairana ireo nahavita fiofanana izay hitantsika eo amin'ny pejy fahatelo. Source ny voyage olona 20 no voafitaka maro ireo velo 20 tapitrisa ariary izay hitantsika eo amin'ny pejy faharoa. Ny gazety Body toy ny mahazatra no etsika mamarana azy. Sport fidiram-bola vaovao ny tambazotra sosialy izay hitantsika eo amin'ny pejy fahadimy. Luxembourg no samboriny voalavo ny saka izay hitantsika eo amin'ny pejy fahefatra.
izay reo vaovao navoakin'ireo gazety piseho isan'andro tamin'ity alarobia fa 13 ny volana oktobra ity fa efa voninao kosa ny resadresaka zay nataon'ireo tompon'andraikitra eo anivo ny fiangonana Royal Chapelle eto Mahajanga manana fandaharam-potoana lehibe zay natokana ho an'ny vahoaka izy ireo amin'ity herinandro diavintsika ity. Praise Jesus, hallelujah. Teraina Jesosy, hallelujah. This is Prophet Elisha Owusu. Miaraka aminao androany de Prophet Elisha Owusu. And I'm here with my wife, Pastor Luva Owusu. Ary miaraka mivadiko Pastor Luva Owusu. From Royal Chapel International Mashanga. Avy ao amin'ny fiangonana Royal Chapelle International. Wherever you are watching me right now, may the peace of our Lord Jesus Christ be upon your life. Naiza ianao manaraka anay amin'izao fotoana izao dia ny fiadanan'ny Tompo anay eo aminareo tsirairay avy. On the 27th of October. Amin'ny 27 volana Oktobra. 27th of October. 27 volana Oktobra. Is our 1 year anniversary. Dia fankalazana ny premier anniversaire ny fiangonana Royal Chapelle. That we are come to celebrate it in mightily powerful in glory of God. Dia ankalaza ny afa voalohany anniversaire ny fiangonana Royal Chapelle io tsika eo ambany herin'Andriamanitra ankalaza n'Andriamanitra amin'ny fotsika rehetra. And I want to invite anybody and every believer, every pastor. I want to invite everybody to come to Buna Beach. Come and let us celebrate the glory of God 1 year in Jesus' precious mighty name. Tete anasa tsika mpitiavana be atsika rehetra andao tsika hiaran-kalaza n'Andriamanitra, ndao tsika hiaraka amin'ny Buna Beach amin'ny fito amby roapolo ny volana Oktobra io ndao ankalaza n'Andriamanitra tsika manasa tsika rehetra mpitiavana be izahay. David said, I was glad when they said unto me that let us go into the house of the Lord. Davida dia niteny faly aho raha hoy ireo tamiko andao tsika andeha ho any an-tranon'i Jehovah. On the 27th of October, we are coming to a Thanksgiving service. We are coming to thank God for His mercy, bringing Royal Chapel to Mashanga 1 yearly. God has been in many impact has been in people's life, many testimonies, many miracles has been in people's life. Dia amin'ny fotoana io tsika ankalaza n'Andriamanitra tamin'ny zavatra rehetra vitany teo amin'ny fiainantsika, izay fanasitranana nataon'Andriamanitra teo amin'ny fiainan'olona maro, fahagagana, fanafana, fanambinana teo amin'ny fotoana io ankalaza n'Andriamanitra tsika mba hanaovany bebe kokoa indray eo amin'ny fiainantsika. And I want to invite you Tete anasanao azy on the 27th of October, that is Sunday. 27 ny volana Oktobra alahady io Men of God are coming from America, from Ghana, from South Africa, from Nigeria, coming for this program. It's going to be a miracle service. DPDP lelan'Andriamanitra tonga amin'ny fotoana io na avy any ivelany na avy eto an-toerana, DPDP lelan'Andriamanitra tonga amin'ny fotoana io anatrika an'io fa voalohan'ny anniversaire ny fiangonana Royal Chapelle. I'm inviting you. Manasa anao koa izahay ampitiavana. Bring every sickness, every problem. That day there shall be a deliverance, there shall be a miracle, there shall be a healing. The Lord is about to pass through me. I will share anointing oil for free, for every miracle oil for free for everybody who are sick, who are oppressed, and the people who are having problems. Amin'ny fotoana io dia tena andro anankiray voatendrin'Andriamanitra ho antsika tsirairay avy amin'ny fotoana io. Izay ny antony anasana ianao ampitiavana be mihitsy amin'ny fotoana io. Maro ny zavatra ho ataon'Andriamanitra amin'ny fotoana io, ny fanasitranana, ny fahagagana, ny fanovana Andriamanitra ny fiainan'olona maro amin'ny fotoana io. Be dia be na ny fanafana ho ataon'Andriamanitra eo amin'ny fiainan'olona amin'ny fotoana io. Izay ny antony anasana ianao ampitiavana be eto amin'ny fotoana io reny olona marary reny fa handray fanasitranana. Amin'ny fotoana io ihany koa ny lehilahin'Andriamanitra sy ny vehivavin'Andriamanitra dia mizara ilay menaky ny fahagagana maimaimpona averikany, mizara ilay menaky ny fahagagana maimaimpona ho an'ny olona izay tonga amin'ny fotoana io. We're inviting you. Manasa anao zay. Come. Tongava. Your life will never be the same. Tsy mitovy ny tako teo aloha izany fiainanao ao aoriana. Veloma tompo. Veloma tompo. Ie. Ho anareo izay manaraka ny télévision na radio ny afatra izay atolotra ho anareo androany. Tena zao zareo tena tsara io Andriamanitra io. Ary tsy mba manary ny olona mandao anao fa Andriamanitra tsy andao anao na dia anao vina anao vina. Ianao mpanota ary tena manao any adalanao fa rehefa manatona an Jesosy ianao handray anazy dia raisiny ianao ary tena hoe ampiny amin'izay rehetra tadaviny aminao, izay rehetra tadaviny aminao. Ka noho izany Andriamanitra ry zareo tena tsara. Fa raha hoe andeha hiaraka amin'izao fiainana izao tontolo izao marina ianao dia tsy hahita fiadanana fa fijaliana.
fa zao manatona ao Anosomasina eo Atosy Anosomasina Itosy ny fiangonana Royal Chapelle zay misy amin'ny mpaminany zay avy any Ghana izy ny mpaminany voalohany tonga eto izy lay mpaminany voalohany zay hoe manana nositry mpaminany iny zay tonga eto Madagasikara ary rehefa io no mivavaka ho amin'ny fiainanao dia manantenana ho amin'ny tena midiroka manatona fiangonana Royal Chapelle no mivava dia mandray anareo an-tanana nefaya sy ny dekona ary izy mivady dia olona tsotra afaka ifampiresahana tsara fa manatona fa ho afaka averina vakina amitsika indray ilay filazana teo dia rehefa eo tsika manohy ny vaovao. Centre de formation professionnelle en informatique, Musinfo, agréé par l'État. CFP Musinfo Ambalavato, Mapianadratik, Mumbani informatique, manomboka amin'ny base bureautique ka hatramin'ny programmation, formation voarindra, mora raisina ary afahana mamorona asa avy hatrany ny certificat ara-panjakana. Bureautique, ifehezana ireo logiciel de bureau, base de données, famoronana mini logiciel, facture, gestion de stock, bulletin de notes, dépannage ordinateur, 100% pratique, oulasa informaticien, ari afaka mikanda montage vidéo, traitement image, vidéo, son, programmation, ou lasa programmeur, ari afaka mamorona logiciel la raitra. Dactylo, foloandro de efa voafy, ny frappe à 10 doigts et à l'aveuglette. Perfectionnement Excel, Excel la rano fotsiny io hein. Raha tia azo vokatra tsara ry anao, de tokana ny adresy CFP Musinfo Ambalavato, 3 metatra, aditsanana ny banque BOA tsara mandroso. Téléphone 033 02 316 34, 032 71 164 23, 034 90 819 38. Tsy mampianatra fotsiny izahay fa nitrakefa mihitsy no zaraina. Offre d'emploi, nouvel restaurant sur Mahajanga cherche une ou un cuisinier serveur. Mission, réaliser les plats, concevoir des menus et de leurs fiches techniques, établir les fiches techniques et la liste prévisionnelle des produits nécessaires, gérer les coûts et garanties de rentabilité, contribuer à l'évolution de la carte du restaurant, maintenir l'hygiène et la propreté. Profit, une première expérience dans un restaurant ou un établissement hôtellerie souhaité, bonne capacité d'organisation et de bon sens de responsabilité, connaissance des normes d'hygiène, niveau baccalauréat minimum avec formation en hôtellerie, polyvalent, désireux d'apprendre constamment et de se conformer de la haute standard de qualité et de professionnalisme, jeune, autonome, souriant, dynamique, respectueux. Une employée ou un employé de surface, en plus de 20 ans, disponible à travailler la nuit, le week-end et le jour férié, aptitude d'apprentissage rapide, dossier à remettre à RTN, CV avec photo récente et contact téléphonique, lettre de motivation avec prétention salariale, certificat de travail et lettre de recommandation avec contact rapide, dossier à envoyer à l'adresse mail igt@gmail.com ou déposer à la station RTN avant le 25 octobre 2019 avant 10 heures. Seuls les dossiers sélectionnés sont convoqués. AFTP, Atelier de formation technique et professionnelle. Mbola mitohy ny fandraisana mpianatra vaovao amin'ireto taranjam-piofanana arakasa manaraka ireto: mécanique automobile, électromécanique, informatique, formation des techniciens polyvalents en génie industriel, pâtisserie cuisine, secrétariat comptabilité izay manofana anao ho tonga secrétaire na comptable matianina ho an'ny bureau-mpanjakana sy orinasa tsy miankina isan-karazany ary ahafahanao miasa avy hatrany aorian'ny fiofanana. Misy koa ny cours du soir ho an'ireo izay efa miasa. Natao an'ny sokajin'olona rehetra ny fiofanana ary voafetra ny isan'ny mpianatra ho raisina koa aza miandrela ianao sautary. Adresse AFTP, bâtiment de la Chambre de commerce et d'industrie, eo ankilan'ny Brown Police Mangarivotra. Raha mila fanazavana fanampiny, antsoa ny laharana 034 68 021 55. Efa vonona ihany koa ireo vaovao izay iraisa-pirenena, vaovao iraisa-pirenena voaray tamin'ity
toandro ny alarobia fa 13 ny volana oktobra ity omenanao ny fanadihadiana mikasika an'izay zay hotateriny Aldora Kotorlala eo amin'ny sariny France 24 no anarahantsika ny fanadihadiana. Mitoy ny ady an-trano any Chili tato anatin'ny andro maromaro isan'andro dia misy hatrany ny fifandonana eo amin'ny vahoaka sy ny mpitandro filaminana any an-toerana indrindra fa ao amin'ny renivohitra. Ny farany herinandro lasa teo iny maro ny fahasimbana hita noho ny fifandonana. Ny verina indray ny hetsika nanomboka ny alatsinainy lasa teo ka ireo mpianatra eny anivon'ny université no mitarika izany. Hatramin'ny omaly tafiakatra 1 ny isan'ireo namoinainy noho ny fifandonana. Napetraka hatramin'ny zoma teo ihany koa ny état d'urgence any an-toerana ahafahan'ny fanjakana mifehy ny filaminana. Ity no ady an-trano tany an-toerana isan'ny nahitana fikorotanana sy herisetra mahery vaika raha ny fanambarana nataon'ny filoham-pirenena. Miantso ny rehetra izy mba tsy hivoaka ny trano ialana amin'ny korontana sy ny fifamonoana mety iseho. Hatramin'izao tafiakatra 700 mahery ny olona efa nosambory ny fanjakana anaovana fanadihadiana noho ny fanakorotanana ataon'izy ireo. Zay ny masakazo naroso antsika mianakavy tamin'izao fotoan'ny fampalalam-baovao voalohany eto amin'ny radio telenakay izao alarobia fa 13 ny volana oktobra 2022 misaotra antsika rehetra nanaraka hatramin'ny farany ny fotoana ary mankasitraka andreo namana mpiara-miasa ihany koa teto amin'ny RTN zay ananampy ka nafahana nandrosa ny reny vaovao teo ireny. Eto ampamaranana dia isorana ny Bemiray Shop, ny boutique Bemiray Shop zay ahitatsika eny amin'ny espace commercial Mahabibo City no ahitana azy, mivarotra lamban-dehilahy sy lambam-behivavy zay nahatonga entana vaovao ry zareo amin'izao fotoana izao. Fotoana metrako ny veloma mandrapitafa ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko. Efa misokatra ny fisoratana anarana ao amin'ny cours CPE plaque Bardey Amboumandam sy ao amin'ny cours CPE Mangarivitra 10 metatra miala eo amin'ny Bron Fokotany ny Mangarivitra ho an'ny cours BEPC sy ny bac ACD fidirana ny fahasivy ny volana novambra taona 2024. Ny cours CPE nanolotra ho anao teo ny vaovao. Efa misokatra ny fisoratana anarana ao amin'ny collège privé Tsinjo tsara rivotra Belbak fidirana fa 14 volana oktobra 2024. Ny collège privé Tsinjo tsara rivotra Belbaka nanolotra ho anao teo. Ny élite cours Ety Tsarmandroso, cours BEPC, cours bac, cours du jour ou soir, ny fidirana ny fa 4 ny volana novambra taona 2024 nanolotra ho anao teo ny vaovao.